Voalohany manomboka izao tompovavy sy tompokolahy. Lasa zanak'i Lalatiana isika rehetra rehetra. Aza miala, aza miala, aza miala, aza miala, aza miala, aza miala. Tohizo zalahy, tohizo madama. Ela nijaliana loatra ity tanànan'Antananarivo ity. Ela naharariana, tsy nisy nijery, tsy nisy nitsabo tovovavy sy tovolahy fa zao manomboka androany atombotsika izay tantara vaovao an'ny tanànan'Antananarivo renivohitra izay. Ity aho hanampy anareo hitsabo ny tanànan'Antananarivo, hampody aina ny tanànan'Antananarivo, hanasitrana ny tanànan'Antananarivo tovovavy sy tovolahy. Hanapaka ny tanànan'Antananarivo ity. Aza miala, aza miala, aza miala, tohizo zalahy. Tsy hoe kobaka mafy izany resahana izany a! Tsy hoe mahita anareo eto aho dia hoe faly aho dia handeha hamorona zavatra fa efa niomanantsika nandritra ny fotoana ela izany hitantana ny tanànan'Antananarivo Renivohitra izany. Porofon'izany iny programa eny am-pelatananareo iny tovovavy sy tokolahy. Ifamatorako aminao mpifidy, ianao izay mandatsa-bato ho ahy amin'ny faha 31 ny volana jolay dia efa manao sonia an'izay contrat na fifamatorana izay ka raha ohatra aho tsy mahavita an'iny nampanantenaiko ao anatin'ny programa iny, esory! Mampanantena fa hahavita an'iny zavatra nambara ao anatin'ny programa iny. Fantatro fa anisan'ny mampangirifiry anareo ety Andohatapenaka ny resaka tondra-drano. Ary fantatro fa tamin'ny fotoana farany izay nisy ny tondra-drano, za Lalatiana niady ho anareo, nanampy anareo, ary sivy ny isanay kandida, za no tonga mamangy anareo aty tovovavy sy tovolahy amin'ity androany ity. Santatra am-bava rano ihany izay. Fa jereo ao anatin'iny programme iny an, fa efa nampanantena aho fa tsy maintsy hitediavantsika vahaolana ny tondra-drano melohan'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra, izany hoe vahaolana haingana nefa mandaitra, mahomby, tsy lomano ao anaty rano intsony izany vahoaka ety ambany tanàna izany tompovavy sy tompolahy. Ahoana mety ve izany aloha? Mety aminareo? Asivo rakoraka kely ary hoe ato e. Iza no fidintsika? Iza? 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 EPP koa hono manana problème. Lalatiana a! Tsy vao zao akory fa efa tany amin'ny roa taona lasa tany no nanampy foana ny mpianatra sy ny EPP sy ny zana-bahoaka tovovavy sy tovolahy. Mbola hanampy anareo bebe kokoa izy rehefa omenareo andraikitra, omenareo an'izany fahatokisana izany ka tonga eo amin'ny tanànan'Antananarivo amin'ny faha 31 ny volana jolay alina. Henoko ny hetahetanareo, henoko satria reny ekipako retraretra reny izay isaorako eto an, dia efa nihaona taminareo, za Lalatiana koa efa nihaona foana taminareo, ary Lalatiana tsy mbola nanakatom-baravarana fa azonareo natonina hatramin'izay, dia efa henoko ny problème-nareo an, rehefa tonga eo amin'ny tanànan'Antananarivo tsika tovovavy sy tovolahy hiasa, Tsy matory andro tsy matory alina fa hamaha an'izay problème tsika vahoaka tsy eto Andohatapenaka ihany fa manerana an'Antananarivo renivohitra. Aza miala! Aza miala! Aza miala! Aza miala! Aza miala! Ozala! Zany fa mbola bobaka ny artiste ho tonga eo a! Zao a, mamela anareo a, hanolotra vetivety an'ireto namana izay niaraka sy nanotrona tamintsika ireto a. Ny kandida miaraka amiko anaty lisitra miaraka amiko izay angaviako mba handroso eto amin'izao hariva izao a, ny kandida ao amin'ny filankevitry ny tanàna boriborintany voalohany. Ametsika kiraka mafy be. Ekipa solide reo a. Ary reo no tena miasa, reo mahalala ny problème tsika aty dia reo no tena na hoe Lalatiana zao ny problème. Isaorantsika reo a. Izay isaorantsika fa tonga eto ihany koa amin'izao hariva izao. Artiste alefa! Alefa! Hia! Ha! Sareraka! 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 Tsy mety reraka! Sareraka! Mankasitraka an'i Sareraka, tonga eto ihany koa amin'izao hariva izao ny solombavambahoaka Tsinoka Roberto Mpihafatsika. Orakoraka tompoko! Eh, zokin'i Tsiliva iny fa izy zany blanc zao somary noir noir. Ah, tena sérieux zany an. Izy natao hoe Tinoka Roberto. Roberto, alefa! Roberto, alefa! Roberto, alefa! Roberto, alefa! Fotsy ny toromarika. Tsy sarotra, faran'izay mora, aza mijery ny aty ankavia fa tonga dia ny aty ankavanana ny antsika rery no tompovavy sy tompolahy, iny no asiana marika amin'ny faha 31 ny volana jolay. Aosatsara! Ataovy ohatran'ny tsisy ny aty ankavia rehetra, ny ato ankavanana no mandresy, izy irery no efa eo, mahay zavatra mantsy io Andriamanitra Sady io. efa voasoratra zany. Zay! Mahay zavatra io Andriamanitra io dia ny antsika irery no ataony eo amin'ny ilany ankavanana, aza mijery ny ankoatran'izay fa ilany ankavanana, Freedom, laharana fahasivy, Lalatiana Rakotondrazafy miaraka amin'ny vahoakan'Andotapenaka, ny vahoakan'ny boriborintany voalohany tonga ao amin'ny Hotel de Ville Tovovavy Tompokolahy. Tonga isika hiaraka amin'i Lalatiana Rakotondrazafy hiara-hientana hanaporofoantsika fa amin'ny faha 31 ny volana jolay, tongava daholo isika rehetra mifidy.